Miarahaba antsika mandrakariva amin'ny anaran'ny Tompontsika ny tenanay. Andeha isika hitondra am-bavaka indray ny namantsika Emmanuel satria mila an'i Jesosy izy. Hivavaka isika. Rainay izay any an-danitra ô, faly tokoa izay satria manana Anao Andriamanitra mihaino vavaka sy miasa ho an'ny zanakao. Misaotra Tompo noho ity fotoana izay tsy tongatonga ho azy ity fa afaka mametraka tananao izay ny fikasanay rehetra. Mamelà ary Ianao ny tsy fahatanterahanay rehetra na ny tenako izay manolotra na ny namana izay entina am-bavaka. Ary aoka Tompo Andriamanitro ny Fanahy Masinao hiasa sahady amin'i Emmanuel satria mangatavavaka tokoa izy ny hananany fiainana ara-panahy mitombo aminao. Aoka manomboka izao mba ho aminao mandrakariva Jesosy o ny ifantohan'ny saina satria te hifandray aminao lalindalina kokoa izy dia aoka mba hanana izany mandrakariva. Dia tsy miafina aminao ihany koa Tompo Andriamanitra o ny fikasany ny amin'ny lafiny ara-pivelomana. Jesosy ô, omeo asa tandrify azy io namanay io. Ary aoka ny fikasany manokana izay ao am-potro miloaka Tompo ô, hidiranao an-tsehatra izany, ary aoka ny sitraponao Andriamanitro no tanterahinao amin'ity namanay Emmanuel ity. Andriamanitro ny lanitra ô, aoka Ianao Jesosy ô nitarika azy mandrakariva, hanao mihoatra Ianao araka an'izay nangatahany eo amin'ny fiainany. Amin'ny anaran'i Jesosy no vavaka izany. Amen.